Hanao inona moa zany bilan kely ny pejy zany androany sady misaotra anareo mpanaraka koa mpanaraka tsy tapaka ny pejy Koto satria na dia tsy mila laza ary Koto a, tsy mitady inona moa zany ho tiavina ohatr'izany dia misy Misy anareo mpanaraka tsy tapaka eh, mahafinaritra le izy, mahafinaritra le izy satria raha ny zavatra tenenina eto de tokony ho tsisy hanaraka mihitsy fa de tora-bato satria critique mahery vaika eto sy ny retraretra de misaotra ny mpanaraka hatramin'izao zany hoe tsy azo lazaina betsaka Raha ohatra hoe 134 mille zany ny ny abonné androany an, fa azo lazaina betsaka, tena betsaka mihitsy raha mihoatra an'le le hoe le zavatra ataon'i Koto eto zany e, le zavatra tsy tian'ny olona ataon'i Koto eto zany an, misy ihany nareo an 135 mille mahatakatra an'le izy, manan-tsaina, misy ihany zany le manan-tsaina, tsy hoe misy ny sasany manana 1 million d'abonné an, Fa raha 1 million d'abonnés eo jerenareo hoe inona ny publication ataon'le olona manana 1 million d'abonnés eo an, de mba mijery ihany an, mba objectif ihany tsika mijery an, fa inona ny zavatra ao, tsisy n'inon'inona mitsy ao hoe inona ny zavatra mahasoa, inona ny fahalalana azo an, inona no zavatra inona moa zany interessant anatin'le izy. Fa de inona moa zany werawera fotsiny ny filazana ny programme satria zany de 1 million de faly be mahazo 1 million fa raha olona misy saina de mieritreritra hoe inona moa ny azahoako 1 million d'abonné de karazan'olona ohatran'ny ahoana ny manaraka ao zay le izy fa ny ahy zany par rapport amin'ny famoahako hevitra famoahako ny fitondrako ny fanankianana fitondrako fahalalana sy retraretra mbola mahita olona ohatr'izao aho de hoy zany aha tena tsy ratsy tena tsy ratsy mihitsy hoe misy gasy any zany manan-tsaina a ny ankabetsehan'ny olona mantsy de mieritreritra hoe ay Koto te halaza sokirina daholo ohatrohatry zao kianina daholo ohatrohatry zao rehefa tsy malaza intsony de te te hanana laza nefa de averiko ihany fa raha olona te halaza aho de tsy mi-critique fivavahana, fivavahana zany amin'ny gasy tsy azo kitikitihina, azy daholo ny tana rehetra, ny radio rehetra azy daholo, tele rehetra azy daholo, ny eny amin'ny rehetra rehetra any fivavahana daholo daholo daholo, ka raha io no kitihanao an de tsy tian'ny olona ianao eh, ka raha za te halaza tsy io no ataoko, raha za te halaza manao gala evangelique ohatran'ny Rija Rasolondrabe iny mahafeno coliseum eh, de raha ohatra te halaza koa de tsy miteny zavatra tsy tian'ny olona, tsy miteny zavatra, tsy miteny zavatra tsy tian'ny olona fa zavatra, inona zany, zavatra tsara foana no resahana, zavatra mahafinaritra foana, fa ny ahy tsy zavatra mahafinaritra no resahako fa ny zavatra tsy mety, zay le izy, de mahafinaritra le izy sady ny zavatra mahagaga ahy foana Gaga foana amin'ny statistique de ny tanora no tena betsaka mpaharaka Koto, eo entre 25 ka hatramin'ny 35 ans, 25 taona ka hatramin'ny 34 taona, iny no farany betsaka indrindra, fa dommage kely fotsiny an, lehilahy no betsaka amle tanora, ah fantatro le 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 bandy kely reo zany an, bandy kely tia anle feeling an'i Koto e, bandy kely tia te hivoatra, Te hanaraka an'le le fomba inona moa zany, zavatra tsara ataon'i Koto zany e, hoe resaka fianarana, resaka sport, resaka mozika sy zay zay no tena mahabetsaka an'ity, de ny sipa koa moa zany ny anatin'izany any e, fa ny tena zavatra tena mahagaga ahy de maninona ny 24 taona koa tena betsaka, 18 taona ka hatramin'ny 24 taona, zay koa zavatra mahagaga hoe hoe tena ankizy kely mihitsy kay le manaraka an'i Koto. Tena ankizy tanora tena tanora kely. Nefa Koto lazain'ny sasany fa hoe antilahy lefaka, lazain'ny sasany fa antidahy be kibo zao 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 fa tanora no tena maharaka an'i Koto satria resaka tia io. Fa jerena ny olona antitra ohatra hoe aty amin'ny taontaonan'i Koto aty jereo tena vitsy kely mihitsy mitovy taona koa satria azoko ny antony. Ny anton'ilay izy de tsy tian-dry zareo le le zavatra ataoko hoe efa efa lehilahy lehibe. Lehilahy lehibe zany à Madagascar de manaja tena, mitaiza zafy, mipetraka inona moa zany, mitoko sira eo amin'ny am-baravarana eo, de manao domy, de miresadresaka samy olon-dehibe, zay ny ny type an'ilay olon-dehibe any Madagascar an, fa tsy manao atao koa manao blague, inona moa zany, bon vivant, mihetsiketsika sy ny tout et tout. Hoe hoe olon-dehibe mandeha karaoke ohatranà zao an, tena tsy mety zany any Madagascar, tsy mety. Hiany hitsikanikany ohatran'ny nataoko zao tsy mety. Fa na gitara, volley ball, aiza moa izy teo, za zao mbola mbola hanao championnat zao am'ty am'ty taona ity. De efa tsy ataony lahy tsony sady tsy manana aina am'zany tsony reo. De ny zavatra mahagaga de misy efa antitra be mihoatra ny 65 taona fa betsabetsaka no mbola manaraka, satria zay zany mety fil- mitovy feeling amiko hoe hoe tsy hoe rehefa antitra de tsy hanao n'inon'inona tsony. Zay zany ny fandehan'iny. De miteny olona hoe ah efa tsy malaza zao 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 zao. Za moa zany araka ny teniko teo hoe tsisy ilako laza satria za manana anton'asa mahavelona ahy. Manana zavatra rehetra ilaiko aho zany, inona moa zany ny amin'ny fiainana andavanandro, ampy sakafo, ny akanjo, ny ankizy vita fianarana rehetra rehetra, de ataoko inona moa ny laza. Fa ny anaovako an'ity de de mba fanakalozan-kevitra, be dia be ny documentation, be dia be ny zavatra inona moa zany fahalalana azoko an, alohan'ny hanao video aho de tsy maintsy mi-se documenter na ny resaka guerre Ukraine, na resaka fahasalamana, resaka inona, zavatra zay no tena interessant. De hoe efa tsy malaza hono ry zareo. Fa na zany ara le olona miteny hoe tsy tsy malaza io an, de ho gaga. De ho gaga ry zareo a, ary de ho gaga nareo fa misy olona any amin'ny 5 millions, presque 6 millions a, ny olona nandalo teto amiko teto a, tanatin'ny 3 herinandro farany teo, 29 juillet, 29 juillet ka hatramin'ny 28 août, presque 6 millions, 6 millions nandalo teto. Mahatonga an'io de zao, intéressant amy zareo le zavatra eto, na tsy tiany ara, na tsy tiany ara le zavatra, tsy tiany anao ara fa curieux zareo, te hahafantatra le zavatra mandalo eto. De ny ankabetsahan'ny olona tsy mi-abonné satria ohatrany hoe mahamenatra zany mi-s'abonné amy Koto zany. Idivan'ny namana ange ny be dia be mihitsy, ny mpinamana no miady tsy miaraka intsony a, satria ny anakiray milaza fa hoe mpanaraka an'i Koto, ny anakiray milaza fa tia Koto. De anatin'ny fianakaviana zao, raha ohatra fotsiny misy miteny hoe ah, za maharaka Koto a, de tena inona zany, banni anatin'ny fianakaviana satria hoe ah, ino olona devoly, ino olona tsy manjary, olona tsy zatra tenena mikasika an'i Koto. De zay mahatonga ny olona tsy mi-abonné, fa tsy hoe tsisy olona mandeha eto, fa jerevinareo, jerevinareo chiffre, presque 6 millions anatin'ny 3 semaines. De raha mijery anao ny abonné zany, de ireto le mi-abonné reto zany zay zay olona sa fotsiny, sa fotsiny hoe za mi-abonné amin'io ah, tiako pejy io a, reveko le zavatra resahan'i Koto sy rehetrarehetra, zay mahatonga an'ity. Fa tsy tokony io mihitsy io, fa raha jerena ny ina moa zany ny olona maketo anatin'ny 3 herinandro fotsiny, any amy 6 millions, 6 millions mpanaraka eto. De inona ndreo am'zany fa tsy mi-abonné ny olona dan et de deux koa, inona moa zany, matahotra le vavan'ny olona sasany, ny fianakaviana sy ny namana, de be de be ny tonga eto fa tsy manao commentaire. Efa mitapo any amin'ny aéroport na mitapo any amy restaurant vao miteny hoe ah, za nge Koto tena mpanaraka anao be mihitsy, fa za fotsiny tsy de tia manao commentaire, tsy de tiako le resadresaka, tsy de tiako le hitan'ny olona. Za koa moa nanao erreur koa tato ato am'ty manao capture ty, fa atahoran'ny olona be le capture, atahorana na de zavatra sara tsara ny avoaka de atahoran'ny olona. De hoe tsy malaza zao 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 zao, misy olona mba amizany iny zany, misy bomba be, bomba be mivoaka, de fa aveo nefany de gaga nareo. Fa raha tsika ohatra ataotsika hoe Zatia, Zatia zao, misy olona firy oala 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 star sy ny toetoa, fa mbola ambanin'ny Koto nge ny follower ny Zatia. Jereo, 116, 116 mille ein, malaza be zao zao, fa mipoka poka be fotsiny nefa tsisy hoe inona le contenu le pejy zany e, tsisy zavatra hoe inona le zavatra resahana. Jereo, tsisy nininona fa le olona fotsiny mihogahoga. De avy eo raha jerentsika koa na ny Vanessa Manonga iny mantsy miseho milay be hoe ah, zao zao zao, de ny olona koa miteny ah, tsisy ohatran'ny Vanessa zao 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 e. Marina, mahay mampime izy, fa ny contenu zavatra resahana io de matetika fait divers, chien écrasé ozy ny vazaha, le fait divers hoe iny iza moa i gouverneur nanolana vazaha, de miditra izy amin'iny, na misy ataontsika hoe misy nanolana i dokotera nanolana, de iny de miditra izy, zavatra ohatry zany, fait divers zany no tena ataony eo ein. De tsy arakaraky ny eritreritr'olona moa izy malaza be eo, fa mbola ambanin'ny Koto, 126, 126 ny mpanaraka azy. Ka reny mipoaka be satria misy zavatra tian'ny olona anatin'le izy ao de vao avy eo amizay ny olona leo tsikelikely satria tsisy tsy tsisy thème varié be ohatrany eto am Koto. Eto am Koto misy thème varié ary isan-karazany am domaine rehetra na am domaine rehetrarehetra zany e. De za koa zany mahatsiaro sambatra hoe manana mpanaraka de qualité. Ny mpanaraka an'i Koto eto zany an de qualité. Toy tena am qualité zany an, olona nahitahita fianarana daholo ny mpanaraka eto, de toute façon raha tsy nahita fianarana moa tsy takany ny zavatra resahana eto, de ny olona mba manamana-tsaina koa na tsy nahita fianarana ara fa manan-tsaina no maketo satria tsy takany ny zavatra atao eto, zay no mahatonga ny olona tsy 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 be dia be maketo, de raha dinihako an. Dinihina, inona moa zany ny ny olo ny commentaire ny olona eto a, eto tsy mba misy olona inona moa zany manao attaque personnel, manompanompa olona sy manevateva olona, olona hafa any, tsisy an'izany eto, tena eto zany a le commentaire ny le olona eto tena mifanaja, tsisy attaque personnel mihitsy eto, attaque personnel olona hafa any, fa raha mijery zao aho zany a, satria tezitra be le sipa le hoe Cynthia ry le niresahako hoe ozy aho hoe Tsy tokony hanome torohevitra ho an'ny olona bevohoka na torohevitra amina resaka cosmétique satria raha tsy spécialiste. Hoe mila olona manana nianatra sy manana le fahaizana sy professionnel no tokony hanome an'ireo fa aza aza miteniteny fahatany fotsiny hoe ah tsy mila misakafo no rehefa bevohoka ianao fa tsy mila sakafo en plus fa zao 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 zao. Miteniteny fahatany izy de de kianiko. De comme d'habitude rehefa kianao zavatra tenenin'ny olona de inona moa zany tezitra be le olona, ohatrany iza moa ity le le sipa le Sianaka Bonard ty, izy niteny hoe inona izy teny hoe rehefa ny avoan'ny gasy zany ny any Madagascar zany maillot de bain zany zao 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 de nikianiko hoe non non zao, de tsy tiany iny de hanao video mihitsy izy inona moa zany nitifitra anah. Fa faible be, faible be le izy satria raha misy zavatra teneninao, zavatra teneninao fa tsy ianao an, no kianin'ny olona de ohatran'ny tamin'ny Vonjy, Vonjy an, nikianiko izy tamin'le volony lava be nefa izy manao sakafo, fa iny zavatra ataon'i Vonjy izy tsy miteny fa amin'ny hanao sakafo manaraka izy tena mifatorany ny volony, zany zao ny olona manan-tsaina, zany zao ny olona inona moa zany manana mivoatra, olona civilisé fa tsy zay vao tenenina ny zavatra ataony, ny ohatra Sianaka Bonard reny tsy nampoiziko mihitsy, tonga de anaovany vidéo an, de misy koa moa zany itony le firivany be itony, hiresaka le qualité an'le olona mpanaraka zany an, ein ity ity sipa ity, mba andramo ange raha nareo mpanaraka Koto, andramo ange inoana ange ny zavatra ataon'ity sipa ity an, fa tena firivany be ambany be, de. Andraso hoe jereo. Sady ohatran'ny mitapy, tsy hoe mitantapitapy mihitsy. Sady tsy nianatra cours de SVT no tsy nahita CEG. Rehefa dondrona be sady tsy mampimety ary mandeha dia ny sisiny andeha dia ny varavarana malalaka be. Le time kely tsy vita ty. Lany! Zany, zany le le zavatra ataon'le sipa, le fiteny, le fiteny inona moa zany le fiteny merina ataony de le fiteny any amin'ny inona moa bas quartier. Bas quartier be mihitsy. Izy andafy izy amin'io fa zany bas quartier be. Andraso ange. Zaraiko. Sady direct zany no mi-vivre an'le izy fa ny mamanay. Indroa mamanay. Zany zany intonation zany Telo mamanay no a miverina le tamin'ny le olona tena mi-bas quartier an'Antananarivo. Fa hainy foana zany an De nampianatra ny tenany. eo koa Tamin'ny voalohany an. le olona tsy mahafehy ny teny gasy a, mifangaro voraka amin'ny teny frantsay. Iny fieritreretako an'le olona le tsy mahafehy le teny gasy fa mifangaro teny frantsay olona tsy tsy intelligent tsy afaka ny cerveau-ny tsy afaka manavaka za zao zao raha andao na hiteny hiteny teny allemand eto ny teny anglisy aho eto na hiteny coréen aho eto de voavako tsara le izy satria le atidohako ngeda be fa ohatran'itony zao an de teny frantsay mifangaro voraka. Le resaka composé, mofo anana, mofo akondro. Salut salut tsy mijanona ela za satria tsisy réseau henjana be tsy haiko raha tiana handeha na tsia. Handeha na tsia. Fotsiny zany an resaka méditation. Méditation ataonao amin'ny été, printemps, automne, hiver. Resaka numérologie hitanao le hoe mi-calculer hoe. De le izy an, miseho manome torohevitra zavatra be dia be mihitsy fa izy tsy ao mihitsy, tsy ao mihitsy fa fa ny zavatra. Inona zavatra tokony ataonao aty zavatra tokony. Ny zavatra inona moa zany zavatra mahagaga de misy mpanaraka, misy mpanaraka izy. De raha ohatra hoe manaraka zavatra tsisy dikany loatra de fantatrao ny ahoana le olona, de jerentsika amin'ny commentaire an'le olona eo hoe ahoana le karazan'ny olona manaraka azy, zay no teneniko hoe manana chance be aho hoe hoy nareo mpanaraka ahy de olona qualité, de tezitra be izy tamle teniko hoe aza manome torohevitra olona raha zavatra tsy spécialiste, de jereo ny ny valiny. Tsy manana vanona intsony le cute de manenjika olona ty. 300 fotsiny manao réaction le vidéo sady tonga dia manenjika influenceuse sy manenjika lanceur d'alerte. Ny zanako telo Rakoto a! Ny zan-drahavaviko miasa amin'ny industrie pharmaceutique. Fantako daholo ny bienfait an'ny resaka hoe huile satria ny rahavaviko miasa amin'ny industrie pharmaceutique. Zany hono, satria hono rahavavy miasa amin'ny industrie pharmaceutique De afaka manome inona moa zany toromarika ho an'ny za inona moa zany ho an'ny future maman izy, ho an'ny vehivavy bevoka na vehivavy inona moa zany mampinono satria ny rahavavy miasa any amin'ny industrie pharmaceutique. Hitanareo mitombina ve zany? Hitanareo mitombina ve zany? Zavatra teneniko de zao, raha ohatra ianao hanome torohevitra diététique ho an'ny future maman na hanome torohevitra ianao mikasika ny inona moa zany grossesse, ny olona spécialiste Misy spécialiste daholo zany nahita fianarana sady manana traikefa professionnel no manome an'izany fa tsy hoe ny tsy haiko ny nièce-nao sa ny rahavavinao miasa amin'ny industrie pharmaceutique, industrie an! Raha ohatra pharmaciana manko de mety hoe mankany amin'le sipa any amin'le pharmaciana izy de manontany ahoana akia zao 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 de hoe mba ino entina fa industrie industrie pharmaceutique zany hoe any amin'ny production zany production de médicament zany Tsy olona spécialiste akory ilay olona tenenina fa dia miteniteny fahatany izy eto. Fantako daholo ny bienfait an'ny resaka hoe huile satria ny rahavaviko miasa amin'ny industrie pharmaceutique. Zany hono, ny rahavaviny miasa amin'ny industrie pharmaceutique. Industrie zany an, production zany, any amin'ny usine zany, mety mametraka fanafody anatin'ny anona fotsiny zany le le inona moa zany, Emballage zany, zay fotsiny zany no no ataon'le le rahavaviny, de zay hono mahatonga anazy mahay mahafantatra ny tokony atao hoe inona sakafo tokony hohanin'ny vehivavy bevoka, a inona sakafo tokony inona moa zany hohanin'ny vehivavy mampinono, satria ny rahavaviny miasa amin'ny industrie, jereo re. Za tsy niteny mihitsy hoe aza mihinan-kanina fa za niteny hoe mihinana sakafo équilibré fa aza misesisesika. Toa mantsy le monsieur be diplôme be nefa ny fomba fisainana tsy ao mihitsy. Ya fomba Tsy mankaiza mihitsy ny tsikera Any tsy Isotry manitsy. toa madinika Itaosy zany Tena tsy fiteny zany. revin'ny olona tsony de mahay samy mionona ry Koto a! Bandy mitsifotra tsy. De rehefa tsy revin'ny olona de le olona miteny io an ny olona mpanaraka azy a, fa 22 mille 22 mille ny mpanaraka azy a, de izy mitatatata hoe hoe i Koto tsy malaza fa tsy tian'ny olona intsony a, de any, nefa jerentsika teo ny statistique fa za 135 mille, de en plus amin'izany olona cinq mille 6 millions no mandeha eto, de manao tembavy izy fa ny zavatra tiako asehonareo de le qualité ny olona mpanaraka azy, de za miheno ny zavatra resahan'ity sisip ity zany de De olona ohatr'ahoana moa ny hitady torohevitra amin'ny sipa sady tsy manome torohevitra izy amin'ny resaka entreprise, manome torohevitra izy amin'ny resaka inona moa zany? Sady tsy nianatra cours de SVT no tsy nahita CEG. Rehefa dondrona be sady tsy mampime ty aleha mandeha teny sisiny andeha teny varavarana. De avy nanao tembava an'i Koto izy a, de jerenareo misy any amin'ny 450 izay le tembava zay, zareo tembava tsisy dikany zay, misy 450 commentaires, de rehefa jerenareo le commentaire de averiko ihany hoe hafa ihany ny olona mpanaraka Koto, olona qualité eto fa tsy olona ino moa zany manao attaque personnel sy mitabataba no olona, tsisy na anakiray a amle 450 reo novakiko daholo hoe mba niteny hoe Marina kosa zavatra tenin'i Koto hoe raha ohatra ka tsy spécialiste ianao tsy tokony hanome torohevitra satria mi-induire ny olona en erreur hoe hoe ny zavatra tenin'i Koto de hoe ianao olona tsy tsy dermatologue ianao de hanome torohevitra hoe zao produit ampiasaina zao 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 tsy mety hoa zany de ianao tsy tsy olona spécialiste ianao no manome hoe zao no tokony atao rehefa mampinono zao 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 tsy mety de tsisy anakiray a reo mitovy anah reo hoe mba mba niteny maniteny tanazy hoe marina kosa tenin'i Koto e. De Fanaja Andriamiaina. Tiako mihitsy zao sady io miseho manabady olona mihitsy, manabady olona loatra ein! Satria ny fandraisan'ny ny ny gasy reto le le gasy le amin'ny couche sociale ambany reto a de manabady olona ny zavatra ataoko eo fa nareo mpanaraka le be dia be eo a tsy zany ny eritreritrareo satria azonareo le izy. Ataovy mamay Ataovy mamaiky ireo ilay belavakorona io a! Eto amin'ny eto amin'ny pejiny Koto a, nareo rehetra eto zao tsisy mpanao an'izany. Fa ato zany de tena bandy mitsifotra asaivo misasa matetika Koto, glady be maninona, j'adore hono, ah j'adore, j'adore le le taimbava zany de tena tiany, franchement tena tsy azoko io zoky io, tsy tsy azonao io zoky io satria enao tsisy saina ko, efa lany atao mihitsy i Koto io, ah ity bandy ity mitsifotra, tantara tsy vita nareo ity ny any. Tonga de miandry zahay, adala, zao sy zao. Titoena zany an, tena manana mahafinaritra ahy ny mpanaraka Koto, mahafinaritra ahy satria olona ambony sy civilisé daholo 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 ireo rehetra ireo fa tsisy mihitsy nareo eto am pejy an, inona moa zany, manao attaque personnel ohatr'ireny, hoe i anona sôsôsôsô ohatran'ny kisoa, i anona ohatran'ny tavan-tsoavaly an, tsisy an'izany eto. Fa tena mandeha amin'ny commentaire fanajana daholo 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 eto. Tsisy na miresaka olona na miresaka ny i Abigail na miresaka an'iza be dia be ny olona resahako teto fantatry rehetra rehetra zany. Fa tsisy manao commentaire ohatran'io mihitsy. Dia tena mahafinaritra. Mahafinaritra hoe tohizo ilay izy an. Mahafinaritra ilay fiarahana eto an. Olona mandroso sy civilisé sy ny olona nahita fianarana manan-tsaina daholo ny mpanaraka Koto an. Dia bonne semaine daholo ianareo.